Nanasa loha dia ny voloko somary frisé dia tiako ho bouclé le izy dia arao ary ilay méthode mba hitako dia mba zaraiko méthode ploopin. Izy ity moa zany zavatra nangatahanareo mpijery dia mba arahako le izy dia inspiré any Yasniaina Alexis zay namako mipetraka any Madagasikara izy dia nenazy izy mampiasa produit tsara be da be. Nenahy ny voloko avy nisasako dia nasiako après shampoing dia nasiako après shampoing ohatry ity dia ty hohanina volo le izy satria nenahy rehefa avy eo ho mety ho amainiko amin'ny brushing ny voloko satria mangatsiaka aty aminay dia sao dia manavy. Zay ny antony nasiako kely an'ity. Dia mampiasa menaka koa, menaka huile d'amande no ampiasaiko androany andravandrana nenahy ty. Dia ny zavatra atao voalohany, ny volo mbola lena dia tadiavina ny sens ny volonao, zany hoe raha ny voloko zao ohatrany mivilana makary ohatrany any zany izy ny spirale mihodina ohatr'izao, raha avy aty izy dia any ny spirale. Jerena ity ohatrany ity nataoko ity dia andramana le izy dia iny, voilà. Dia arakaraka anao ihany le izy zay tianao, nataonao lehibebe nataonao kelikely. Dia ny volo nefany tadidio tsara fa tsy mila maina satria raha vao maina le izy dia mazava ho azy tsy hiodina mihitsiny. Dia izy ity koa afaka ataonao raha ohatra ianao olona malama volo, malama volonao dia tsy hitanao mihitsy ny ataonao mba ampa ino moa zany boucler volonao dia afaka ataonao ity. Dia ny anahy moa lemako rano kely ihany aloha satria efa tady maina ny voloko dia efa hydraté tsara le voloko. Borosiko tsara mba hiala le frizz aty dia alaiko amin'izay alaiko le singany anankiray ataoko lehibebe ny anahy satria ny voloko lava dia tsy maninona na lehibe ary. Dia iny izy izao efa ahodiko, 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 voilà. Dia jerena iny izy iny rehefa maina io dia manino moa ty dia miforitra ihany. Dia mety anankiray efa nasiako menaka, afaka asianareo huile coco koa vao may tsara manala frizz aty ny huile coco. Dia misaotra betsaka miasy ny ay. Dia aho moa zany maika dia ho amainiko amin'ity le voloko satria maika be aho dia izay. Dia vitako ilay volo dia somary bangoko kely amin'izay tsy hita ilay dian'ny tanako tsy tena bangoko hatramin'ny farany. Afaka vahanareo le boucle fa ny anahy tsy ho vahako fa avelako amin'izao. Ahoana fahitanareo anazy? Tsara ve? Mahafinaritra aloha mba miova koa indraindray. Mety tsara le izy eo, tena tsara aloha le méthode ploopin. Mila manana fotoana tsara fotsiny ianao anaovanao azy manalama volo ary raha ve vita dia vao mainka miboucler volo au naturel. Dia zay ary ny hoe lahy dia mirary soa antsika rehetra amin'ny manaraka indray.